Ato anatin'ny zana-pandaharana Meteo indray no misy anao amin'izao fotoana izao. Manolotra ny arahaba sy ny firariantsoa antsika tsirairay any an-tokantrano any. Asainay am-panajana ihany koa anao hanaraka anay hatramin'ny farany. Raha ny mamaritra ny mety ho toetry ny androntsika aloha dia mbola ny tsioka ny alizay antonony hatrany. Vokatr'izany dia saika mbola andrahona hatrany aloha ny ato amin'ny faritry ny afovoantany iray manontolo, ny faritry ny atitany iray manontolo ny maraina fa hisava miandalana ihany izany. Any amin'iny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara iny, ny faritra atsinanana iny moa dia saika hisitraka orana malefaka hatrany. Raha mikasika ny maripana kosa indray dia amin'ny lahady any ho any vao ahitana fiakarana ny maripana ambony indrindra eto amin'ny faritry ny afovoantany sy any amin'iny manodidina ny Morondava. Analanjirofo ary any Taolagnaro any. Raha mikasika ny any an-dranomasina kosa indray no asiantsika resaka dia mila mitandrina sy mailo hatrany aloha ny mpampiasa ny ranomasina na ny mpanjono an-dranomasina any amin'ny manodidina ny Antalaha ka hatrany Antsiranana any fa misy ny rivotra mahery, misy ihany koa ny onja vaventy ka hisorohana ny loza mety hiseho izany dia mila mailo sy mitandrina hatrany isika mpampiasa ny ranomasina any amin'iny faritra iny. Fa ndao hojerentsika amin'ny antsipiriany ary ny mety ho toetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina. Azo orana malefaka ny aty amin'ny faritr'i Sava iray manontolo. Azo an'izay orana malefaka izay ihany koa ho any amin'ny faritr'i Fenoarivo Atsinanana, Vavatenina ary ny faritra atsinanan'i Madagasikara iny. Haka endrika tandrifin-drano kosa izay orana izay any amin'ny manodidina an'i Manakara sy Vohipeno sy ny faritra atsimo atsinanana raha toa kosa ka andrahona ny andro amin'ny ankapobeny eto amin'ny faritry ny tany iray manontolo ary azo herika indraindray any amin'ny manodidina ny Alaotra Mangoro sy ny ilany atsinanan'ny Analamanga iny. Azo an'izay herika izay ihany koa ny ilany atsinanan'ny faritr'i Haute Matsiatra. Ilany andrefan'i Madagasikara iny moa dia andrahona vitsy ny andro raha toa kosa hibaliaka tanteraka mihitsy Ingabemasoandro any amin'iny tapany atsimon'i Madagasikara iny. Fa ho an'ny tolakandro kosa indray ary dia hitohy hatrany aloha ny orana malefaka any amin'ny faritra atsinanan'i Madagasikara iny. Hihitatra tsikelikely any amin'ny faritra Analanjirofo izay orana malefaka izay. Ny eto amin'ny faritry ny atitany iray manontolo iny moa dia saika ifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro raha hibaliaka tanteraka mihitsy Ingabemasoandro any amin'iny ilany andrefan'i Madagasikara iny. Raha ny maripana vao vinavina izao amin'ny rahampitso dia 10 degré celsius aloha ho an'ny faritr'i Vakinankaratra, 11 degré ho an'i Fianarantsoa, 12 degré ho an'Antananarivo. Ireo morontsiraka sy ireo renivohi-paritany moa dia saika manodidina eo amin'ny 17 ka hatramin'ny 21 degré celsius. Fa raha ho an'ny tolakandro kosa indray dia hanevokevoka ny andro any amin'ny manodidina an'iny Mahajanga sy any amin'iny faritr'i Melaky iny satria mananika hatrany amin'ny 33 degré mihitsy. Ny eto amin'ny faritry ny afovoantany kosa dia saika eo amin'ny 20 ka hatramin'ny 22 degré celsius eo. Morontsiraka atsinanana izao raha jerentsika dia manodidina eo amin'ny 26 ka hatramin'ny 28 eo ary saika eo amin'ny 29 ka hatramin'ny 33 degré kosa ny any amin'iny morontsiraka andrefan'i Gasikara iny. Tsy adinonay hatrany ianao raha andeha hanao faran'ny herinandro na mita iraka amin'ireto firenen-dehibe ivelan'i Madagasikara ireto fa toy izao ny mety ho toetry ny andro. Azo orana rakotroka aloha ny any Paris sy Bangkok. Hanorana malefaka kosa izany ho an'i Milan sy Nairobi. Ho an'i Johannesburg moa dia faintainsan'ny rahona sy ny masoandro. Ho an'ireo nosy kely ivelan'i Madagasikara kosa indray dia saika hisitraka orana malefaka avokoa toy an'i Maurice, Comores ary Seychelles. La Réunion moa dia hibaliaka tanteraka mihitsy ingahy be masoandro. Izay indray raha tompokolahy sy tompokovavy no azo natolotra tamin'ity anio ity fa misaotra anao nanaraka anay hatramin'ny farany. Izay avy aty amin'ny sampana fampahafantarana mety ho toetry ny andro kosa dia mirary zoma mahafinaritra ho anao, mirary faran'ny herinandro finaritra ho antsika tsirairay any an-tokantrano any. Veloma tompoko!